Manomboka 14 tao, hita miova ny toe-batanao, miha be feo, be nono, be tratra, be volovolo. Mivoaka izay tokony hivoaka dia maniry izay tokony haniry. Ka dia namela ary ilay fitiavana tao anatin'ireto ankizy. Manomboka mifanafatrafatra, eh, enao zany hono tian'i Felice. An? Ça commence l'ère de pistily. Hum. Mamangy sy maniry ny fahasalamana, ny mpanoratra dia salama tsara fa misy zavatra tiako ambara. Betsaka fa aleo atomboko amin'ilay hoe vao nahita anao aho tonga dia tara. Fa taxi lela tsy tara, ifa manoratsy amrimba. Prisca égale balita. Hay Prisca sipan'i balita? Any am-pianarana moa izany fantatsika fa tsy ialan'izay bandy madiditra. Mahagaga fa reny mihitsy no tena tian'le sipa. Izy efa. Oh ma chou, as! Tsara anao io tsaiky magnangy an! Hum, tsy zakan'ny vehivavy maheno an'izany. Izy kamo fa. Merci. Après 3 jours regny fa mifampiantsoantso chérie. Raikitra amizay le afera, lasa matotra tampoka le sipa. Tsy sahy tsony hikakaka sy hivanitikitika, tsy mikikiaka fa mipiripirina. Dia maimaika ery hifanambady. Amin'ny voalohany aloha zany izy mbola mamy, mbola tsara, mbola matavy. Mifampitositosy, mifampanambitamby. Indrindra moa rehefa miangongoty izay le sipa, le mec il fait le beau. Chérie an, mbola tsy naharin'olà ihany le pot. Sa rehefa mody hariva iny le bandy. Chérie an, za koa moa da izao moa dada moa eo izao koa moa zany princesse-nao moa ny olo koa dia iviliananao hanihany. Kakan'olo mosary. Tsika koa mandeha amin'ny restaurant moa dia mandeha mitsangatsanga dia mivily raha dia lafa hariva amin'izay tsika mamboatry zaza. Fa rehefa mandeha ny volana, mandeha ny taona, zay le tena toetranareo vao tafahaona. Tsy hody eo nga tena? Mbola mitohy io any an-tanàna a! Janona aty amin'ny makorela rehefa aty no hitan'ity fa mahatamana. Voafelaka ndry ry Mirana a! Voafelaka ndry a! Kombony ny vava dia mangina. Misaraka rehefa tsy mahazaka. Fa tsy aty amiko mihitsy no hivanjavanjana. Ry zaza. Soa, nefa tsy ilà diplaoma ny fanaova fitiava. Fa vitao tsara aloha ny fianara. Fa ray aman-dreny io raha mandany vola tsy hoe adala. Fa fitiavany anao mba ho tafa. Fiaina ty tsy vitan'orokoroka sy safosafo. Fa ianao tsy maintsy miasa mitady vola zay vao afaka misakafo. Ry zaza. Ao sasany mamaninana baira. Voan'ny syphilis, matin'ny sida. Fanaova avortement zany moa fa ataondreo fisa. Ny sasany fa tsisy tanjona fa hoe hitady mpanambola hanambady vazaha. Ry zaza, sois indépendant. Dans la vie il faut avoir au moins une ambition. Aie une bonne vision, rêver d'être ton propre patron. Et passe à la réalisation. Ry zaza, volagniko avao fa tsy ho ny afara agny vao hanegny, 30 tao mbô ho velomin'i baba amin'neny. Rima malagasy.